Andriamatoa Latimer Rangers, manahoana kosa ny fomba fijerinao an'izay hoe kere Lavitra izany ny faritry Androy ka tsy afaka handany vola andeha makany izany ny mpanao gazety. Ka tsy afaka hisahana ny fandaniana mikasika an'izany satria lavitra sahabo eo ho eo amin'ny 1200 kilomètre any ho any ny halavirany raha ohatra ka avy eto Antananarivo no hijerena azy zany. Ary ny resaka novoizina hatrizay de le hoe tsy misy rano hosotroina ny any amin'ilay faritr'i Androy, ka noho izany tsara raha ohatra ka vatsiana rano hosotroiny ry zareo ireo, ka avy hatrany dia diso izany. Diso ary izay foana le zavatra novoizin'ny fitondram-panjakana nifanesy izay ela be izay. Izany hoe ny Antandroy izany an, tsy maty ny hetaheta fa tsy misy rano. Oka hazava izay zavatra izay. Ka rehefa ohatra manao fotodrafitrasa ny fitondram-panjakana mahefa dia le maneho vatsio tsika rano ry sareo fa tena tsy manana rano na andrahoana sakafo na anasan-damba na hosotroina de zay zany ka zay no mahatonga ny fitondram-panjakana manao hoe atao zany an fotodrafitrasa anakiray mba hoentina mamatsy rano ho an'ireto Antandroy ireto fa izany no mahatonga azy maty. Ka izay zavatra izay izany dia samy entin'ny fitondram-panjakana mifanesy izay zavatra izay. Ka diso izany. Fa ny Antandroy anie izany matin'ny hanoanana e. Satria tsy misy le rano. Zavatra samy hafa izany an! Ok hazava le resaka ifanaovantsika eto satria raha vao tsy misy le ranonorana araka ny filazana Andriamatoa Solombava mbahoaka teo dia tsy afaka manana tany ho volena tsy misy rano izany handena le tanimboliny izany le olona dia tsy afaka mamokatra izany. Tsy afaka mamokatra izy. Ity vokatra azony amin'ny alalan'ny fambolena ity anie, iny izany no afahany mivelona. Satria ny ampahan'iny no entiny makany an-tsena amidy, ividianana siramamy, ividianana vary, ividianana fotsimbary, ividianana pétrole, ividianana savony. Ka iny izany amin'ny alalan'ny vokatra avy amin'ny tanimboly, iny no iveloman'ilay olona izany amin'ny vola kely ananany le fahefa mividy. Iny izany no tavandrainy izany. Ka raha vao ohatra ka Le à côté de la plaque à tous les coups foana zany ny fitondram-panjakana manao hoe vatsion-tsika rano ry zareo reo, vatsion-tsika rano ry zareo reo fa tena mampalahelo ny zavatra mahazo azy dia diso le raharaha zany satria rano mitakin-dry zareo de rano hoe tsy nitaky an'izany mantsy izy fa nametraka ny fitokisany amin'ny fitondram-panjakana mahefa nanomboka tamin'ny andron'ny fahaleovantena, tonga tany Andriamatoa lefitry ny governemantan'Andriamatoa Tsiranana, Andriamatoa vice-président Calvin Tsiebo dia nieritreritra ny manao hoe. Efa hatry ny ela anie no misy ty resaka tsy fahampian-tsakafo izay mahazo an'Androy ity. Ny anankiray tena nahatsiravina dia tamin'ny taona 1929 tamin'ny fitondram-panjakana vazaha izany. An'arivony maro raha tsy an'aliny ny vahoaka maty tamin'izany. Resaka tsy fahampian-tsakafo fa ny tsy fahalalan'ny ny mponina, ny firenena malagasy an'ilay raharaha anie no mahatonga izay zavatra rehetra atao mivaona. Tamin'ny taona 1991 dia minisitry ny kolontsaina ny tenako tamin'izany fotoana izany taorian'ny ilay fihetsiketsehana Tamin'iny izany dia voatendry minisitra ny kolontsaina ny tenako tamin'izay ary namoaka lahatsoratra aho izany na dia hoe ao anatin'ny fitondram-panjakana ny tenako, namoaka lahatsoratra tamin'ny gazety Midi Madagascar izay nilazako hoe ny fomba fipetraky ny zavatra rehetra dia voateniko tao izany ny fiaraha-miasa amin'ny ny firenena Japoney izay nanome an'ireo camion citerne mahery ny 20 mahery na 30 aza le camion citerne amin'ny alalan'ity le fotodrafitrasa le antsointsika hoe alimentation en eau dans le sud. Dia tonga izy izany, nentin-katezerana dia nilaza tamiko manao hoe, jereo hozy ity zavatra le navoakanao ity, ity hozy, niditra izy izany ary tsy nety mihitsy raha tsy niditra namoha an'ilay varavaran'ny birao, Izy avy hatrany noho ilay hatezerany. Manaova fanitsiana ianao, manaova démenti na koa mifona, mifona ianao izany aminay satria lazainao fa nanao volo mifandray tendro amin'Andriamatoa Ratsiraka zahay amin'ny alalan'ny io olana le misy amin'le kere any Androy io. Mazava ho azy moa izany fa dia niteny izy manao hoe aiza ny antsoina hoe solidarité d'un membre du gouvernement kanefa ianao ao anatiny nefa mahavanon-doza dia manao lahatsoratra any amin'ny Midi Madagascar ianao. Za kosa aloha aho izany excellence l'ambassadeur dia na ao amin'ny fitondram-panjakana aho dia tsy manaiky ny hanaovanareo zavatra ohatran'io satria tsy le fototry le olana anie no ataonareo fa omenareo camion 30 be zao zany a miaraka amin'ny pneu de rechange miaraka amin'ny outillage rehetrarehetra zany a ny any Androy mba hiatrika ny tsy fisian-drano sy ny le kere. Dia inona hoa ny zavatra ataonareo? Raisinareo, irahanareo zany ireny camion ireny dia asainareo maka rano dia entinareo amidy amin'le vahoaka. Ka tsy mety zany ao excellence, tsy mety zany satria tsy manana fahefa mividy anie ireto olona ireto e! Ka même le seau d'eau à 500 francs le seau. Mille ariary izy amin'izao. Hein! Ary tsy manana le hividianana azy izy satria tsy voatondraka fa satria vous aurez dû commencer any amin'le fanondrahana le périmètre le tany. Raha ohatra ka nanao ry nareo pipe Avy any atsinanana zany a, ça fait en tout et pour tout raha vol d'oiseau iny mety entre 90 kilomètres, 85 kilomètres avec des relais de bassin de retention zany asiana an'le rano de pomper-na, asiana petite centrale ity de pomper-na Dia redistribuer-na efa miditra avy hatrany moa tsika amin'ilay vahaolana izany an, ialako tsiny ialako folo amintsika eto fa le zavatra moa tany niavian'ny tena ka ohatran'ny lasa adala ny tena rehefa ohatra miresaka azy izany. Satria ça fait des années, fantatry ny mpanjanatany io an, fa hoe ty tany ty dia any tany nanohitra foana io tany any atsimo io. Ary le tradition zany manana ny tantara a maha mpiady azy izy. Resiny tao ry Radama sy ny tafiny. Resiny tao zany ny frantsay fa de hoe efa natao daholo le zavatra rehetra. Inona ny zavatra natao ny frantsay ho nareo? De hoe avy any la réunion izy zany nanao hoe nentiny le biby kely le atao hoe cochenille ho entiny manamontsana le faritra Voavoly raketa manontolo. Satria io zany ny foto-tsakafon'le Antandroy. Ka ry zareo reto manohitra anay hatrany hatrany foana dia ataontsika zany ny tsy hampisy an'ireo satria ny plantation rehetra rehetra any Ambanja, any Maromamy, Brickaville, fambolem-pary zany, ny cacao, ny ylang-ylang any Anosibe, ny vanille rehetra rehetra izay teo am-pelatanany voanjo dia mila mpiasa, mila sandry. Ka tsy misy ho ny mpanjanatany, foko izay mafy lamosina hahatanty ny hainandro Hahatanty ny kaikitry ny moka ny anofel zany raha tsy reto. Dia nanomboka teo zany de lasa mi-s'expatrier manao gardien na posiposy any Majunga, any Tulear, mi-convoyer manao hoe gardien na entrepot, dia mbola mitohy mandrak'ity androany na dia misy ary ny ran'orana dia mbola mitohy foana ilay zavatra satria ao ato Ambalavao Isotry ohatra dia misy Antandroy ireo izay manao mivarotra fer rond de six, de huit, de 12, misy koa Antandroy hitanareo mirenireny mitondra mangidy, mivarotra gazety à même le trottoir dia hitanareo daholo ireny rehetra rehetra ireny.